aoana marina efatany misy fanjakana ve madagasikar ankehitriny di mitona latsakavolana vitsy izao ny fitondrana anrajo elna dimitona nitondrany fiainam-bahoakana akaiza tanteraka ave ireo efampanantenany tamin'ny fapeleza-kevitra fona ve ny sena ny enasan'ny tombony vidimbary mahavelona ve ny karam fona ve ny golikoly mahafa-po ve ny jirama mahazoasa ve ny anora anjaraindrehetra no mamaly izany ankehitriny malona ny fiatrehany malagasy izao onjam-piainana miseho amin'ny endrin-javatra misy ankehitriny izao dia tena miverina tokoa ilay fanontaniana hoe raha ny endrinjavatra misy ankehitriny mbola tany misy fanjakara ve eto madagasikara miaramila tsy vofeh fa sa mamono sy midaroka olona fotsi ny tsotro izao sady tsy aho anatin'ny ora fiasana fa avy ny sotrosotro ny zandary zary lasa fitaovana mpanakorotana etsika arapolitika ho any mpanohitra mbola tany misy fanjakana ve eto e itya nefa no tenina atao ny rajea io nandriitra ny fampelezakevitra mivoalohanyny volana agostra ataonavalal srrio enoy tsara nyvaliteniy nataon'ny vahoaka malagasy tamin'nzany fotoana izany oy indrindra mantsi ny malagasy sy ny kandida rajoela io taminizany fotoana oe koa mametraka fanontanina aminareo ary aankehitriny amtranganravatra rehetra misy eto misy ve ny fandripalemana mahafapo ve ny jirama ampy veny sakafo ny malagasy misy ve ny fahamarinana eo amin' fitantanana ny asa-panjakany ampy ve ny oniversité misy asa ave ny tanora ampy ve ny sekoly mahavelona ave ny karama misy ze ny fisabona mahafaampo arariny ve niarahntsika <coughs> naieno tsara angamba izy teo izay mametraka afantaniany rajoela momba ny faratsiana rehetra nisy teo tam'izany fotona zany izany hoe di mitoana lasa izay tsy a avokoa no valiteny nomenyny mpanatrika samy 'ny hevitra tokoa angamba nyrehetra fa io ilay mosesy ho mpanavitra any madagasikara ka natao mafy mihitsy ilay vali teny hoe tsy ampetraka ny fanontaniana hoe raha ny endry zavatra miseho amin'ny fitondrana rajioelay zao misy fanjakana ave i madagasikara sa vao mainka lavitra noho nyteo aloha azy ny zava-misy ankehitriny ny volamena mivadika av eo azy ao amin'ny ministera itehirizana azy izany ve no atao hoe tany misy fanjakana nytsyfandriam-pahale manasy ny kidinampinna sahay mandrahonampitany roa filaminana hatramin'ny daalo izany ve no tany misy anja ny tanoro potika simba ny zava-mahadomelona toy ny roro izany ve no tany misy fanjakana ny mpianatryny oniversité mitokona isantaona nohon tsy fahazahoana vatso-pianarana izany ve tany misy fanakana ny delestazmoa de tsy tenenina intsony aizina lava ianam-bahoaka isan'andro izao ve no atao hoe tany misy fanjakana ny karamasin'ny fivelomana mazavatsara ny resaka avyamin'ny sehatra tsy iakina tsy vita ny mametraka ilay dimyalna syroetsy ariary ho karaha mahafarany ambany am'ty tona ity aloha fa amin'yeritaona mety hotafavoaka ihany ho iy iena zanyn naan stay ianak iey fnana ataonamiasanaana ieyeyvenoata oe tany misy ananan naa-penitra tokoave ny fianambahoaka ankehitriny ny kaoka aotsany ny asany ny fitadavany ny famboleny ny fandriam-pahalemana sy ny maro afa na dia i olana isan'andro amin'ny jirama io aza dia efa azo anaporofona ny alalin'ny krizy misy eto tsy nahavaolana ilay fitondrana rajoelna fa vao maika aza nampidika izo sy andetika ny fiainam-bahoaka mba efa somari ny lamina raha ampitahaina tamin'ny fitondrana teohaeoevoftaka ny hakaftaka nhoy asnyty sasdokanylaingatsara lahitra ilay mlaza omosezi kelyny gasikara ka itondra any amin'nytany kanana aoanatin'ydianeyi synyadra no nahazo loz rehefa tsy voasasakakory fa nytombony oloambahoaka izay novetivetesina sy ny tanisaina tamin'ny voalohanyvolana ogosta ntaa tsynisy novaliteny mantsy tamin'nyreny disitra noiteny raha mbola ireno iverenana hojrena isaky ny teboka nytarey marika maro samihafa daampseo fa ity fitondrana rajoela ty no ratsdrindra mbola azo'ny afiana ny tetemita ny ona y dtsarafantatnyahoaka fa nisy ambombola gavana be napetraky ny fitondrana marika ravalomanana taloha ny fanongananylainylaza azy fa omosesi kelyn'ny gasikara azy io tamin'izany ftoana raha oarina aminantokatranoy de nisy ampimbava ho fitsinjovana vody andromerika atao ka nahafanana nodina fona ny fiainatoarano na tsy nisy volaniditra azy nanditra ny onaony oeanahaiiay ampimbava napetraka ataoanatinfiondananayznynotenata oe lona mahay mionra ienenymbola nisy iondanahvittnynn afatsy nylomarykarahvalomanana ay fitotaona de afaka nametraka ambombavaho ana firenena iray tao anatinadimitaona fa tsy toyny any rahjoelna amzaofotona tany egipta no nampanantenainy ka fiainana gisitra no iainana ditonamonjany tondrany di amreareha fasampion no isaky ny mihetsika d mpetraka ny fanotaniana oe fasampion an'inna foana ry ty isak ny mietsika ty e milaziny sampion am'tsy fanjary sakafo knefa ny malagasy izay vahoakaeninao matinaona ny raika am'y vaosnjao izany hoe antsasan'ny mahery ny vahoaka oentin'ilay champion d'afrika no mahantra fa diranovana tena hoe mahamenatra dia io fa ezainankorontanina amin'nyresaka tetezameta io ny fiainam-bahoaka raha toka fifidianana no tokony adevitra misy nasiana taratasy nyparitaka mihitsy aza milaza fa ny flo erjnarmampianna sy ny loamaika rahanana on nonanaoso 'ny finahna fa anao tetezamita fa aonamaron inona loatra no tena olany ka tonga atramin'ny fomba tahaka izao ity fianampirenena ity to misy mini be mareny na mantsy am'lay teny averimbery ny filomary karahvalomanana ireny a eiintaonateoaol s rieaznyve no endrika aneona fa tany misy fanjakany madagasikara aty mtonatelo amo s ri ity fanazavana natao ny rmdmai ty hoe tapitra ny mandany zao mpitondra fanjakana zao ny lalàna ny tokony arahana ny lalàna ny tokony jerena ny lalàna ny tokony hitondran' ity fireneny ty fa tsy izay rehetra manana eritreritra na avy atsy na avy ary fa mifanohitra ami'ny lalàna no andeha hibaiko an'ity fireneny aty nandeha ho atao ato am'ity fireneny ty iroso am'y fifidianana ny rmdm fa izahay kosa de miteny fa mila fifidianana madio mangarahara ekeny rehetra betsaka ny feo mandeha maro zavatra mety miseo a fa izahay tsy mila tetezamita ny rmdm aza manofy any rmdm raha ohatra eka tetezamita no ataoko fa fifidianana madio mangarahara ekenrehetra no ataotsika eto lalàna no mamaritra an'izany fa raha misy fandikan-dalàna zay mety ho atao ny mpikarakara fifidianana na ny mpitondra na nyseni amin'ny fifidianana atao de mampitandrina ny rmdm fa tsy emotra ary tsy ilefitra ami'zany angatany rmdm ny amoahna daty pifidianana mazavata avy amy governemant voany dat misy miteny fa hoe aa mbola manana fotoanany governemanta tely volana mialohan'ny fifidianana tsy marina izany ny fiantsona any mpifidy nomeny lalàna ny governemanta telo volana fa tsy ny famohana daty mpifidianana avo ay zao de zao ny daty mpifidianana raha volona hanao fifidianana marina ity fitolam-panjakany ity mazava izany dia averiketo ny fanontaniana hoe iza moa no mitarika ny rmdm nisy resaka fangatahana tetezamita ve no lazay ny rmdm mateo raha tany misy fanjakana tokoa i madagasikara dia tokony sahay sambotra sy ampiatra lalàna manloana ny indrika fisolokina sy alatra soni ary fa nelezam-baovao tsy marina atoy zao ny mpitondro rehefatsy izay dia mazavabe zany fa ny avy amin'ny fitondrana io ihany io resaka tetezamita io na transition d'tante nationale fa famitahana vahoaka fotsiny sy fanodianandresaka ny fanjakany olonampanao zavatra tahaka izao fotsiny dia midika fa tany mbola tsy misy fanjakana i madagasikara di mitona ny itondranao izao ho tapitra ihany itymny mandaha tsy hitany malagasy ny mahatany misy fanjakana any madagasikara fa ahoana marina e ahoana marina e